ampiovan'ity politika hiala amin'ny ratsy rehetra fanao ny hatr'izay ary andray anjara amin'ny fampandrosoana an'ity firenena misaotranao miteny an'izany Paul fa tena tsara be zany kanefa alohan'izay dia porofoy amin'ny fiarahamonina fa tena marina tokoa avy anaty fonao tokoa zany zavatra lazainao zany mba karakaraintsika rehefa saiko very alina lesitsika rabeza raha tsy nalaky tonga saina teo koa zany mafy marina lesy regny raha nazosika regny fa igny fisaram-bahoaka igny lesika nagny tena napatahotra na mafy faraosany tanteraka misy ato amin'igny Evereto mbola eto e? Jikary mbola mitonatona teo. Mirevy ako. Ferinareo fa manao inona ty Fa dia fa tena tafiditra ato minasalina ianao zao. Aloha tena atao mihitsy ny aly e. Tena napitokizantsika mihitsy reto no nataon'ity politika. Na iay koa ny tena nidirana zao tanteraka misy tamin'ireny fotoagna regny. Raha tsy nahita lala marina angambontsika efa tsy haintsony hoe taizana isantsika tamin'izao fotoana izao. Zagnahary sy tia rasy matoa sika mbola ohatran'izao e. Sady isika koa moa zany nalakilaky tonga saigna avao na sara anazy. Fa rasy zany saika nanimba zavatra bobaka teto amin'ity firenena ity mibandy eny Fa mila jerena akaiky mihitsy reny monsieur Azo Paul reny fa be fikafika sy be lainga fotsiny matsiravina fotsiny. Eny fa alao lasa hombany lasa e. Tsy efa fiainam-baovao miaraka amin'ny fitondran'ny madame Eliana ndray ve zao ny eritreretiny e. Marina mihitsy zany. Président, very vary nandesinao. Tsy variko ny very fa Madagasikara. Ny faharesendahatra no nanosika io Ray aman-dreny eto Analamanga Avaradrano nangataka amin'ny firotsana Ramatoa Eliana Bezaza andray andraikitra hitondra ny firenena ny alakamisy 7 Marsa teo teny Sabotsy Namehana. Tsindriny etona fa nahirin'ny nitsangana ho fahavalon'ny antoko PSD ka nanongana ny président Tsiranana tamin'ny 2770 azy dia tonga nanohana rehefa resy lahatra tamin'ny programa n'asany Eliana Bezaza. Ray aman-dreny avy amin'ny lafivalon'ny nosy no ny fandrimbona, ny tsodrano araka ny fomba malagasy ity andrembavilanitra feno fahavononana. Zao izy ry Jean de Dieu, Roger, Yandry tsotra n'Andriamanitra lehibe fa vita soamantsara ny fanambarana amin'ny vahoaka sy amin'ny besiny maro ny firotsako fidiana ka manomboka zao zany dia candidat ho filoham-pirenena ny Madagasikara ny tenako. Eto zany vao tena nomboka amin'izay ny tantara avadikintsika ny pejy ny tantaran'i Madagasikara.